Tche ty e! Zao mihitsy le tsy reveko mampiresaka sipa ato le ty e! Andeha hikoty tena ny andeha ataoko aty ko andro ratsy indray na valy tena na aty angaha tena mpilaza vaovao amin'ny météo inona na rahiko na manorana any amin'ny tena na oram-baratra tch. Oay oa le ty e! Miaiky koa zay ry Pamela, tena oa ino inona ny rarahiko sy anjivanjiva tena any fa tena zao nandeha ho kotiko eto, tsy kopeta mihitsy hoe hikoty anao ve le bandy sa hoe ahoana e? Tsy, avadibadika ao eo le resaka tsy. Tch! Inona koa izao mampimena ny tena amin'izany? Tena aloha ry Pamela hita tena tsara mihitsy fa rehefa mitsangana ilay tranoko ao Anosipatrana ao dia tena ny andadilady aty hita tena tsara izany, andao moko, hihaino hoa. Hum! Efa koboko indray fa tony indray ilay hangataka service, koboko amin'ilay fomba fanoratra fotsiny ilay dia na izao hangata-bola na hangataka hiditra mpiasam-panjakana, tch! Ah zalahy e! Hum! Manomboka ato ny hono hoa, hangata-bola izy izany, tsy fantatra fotsiny hoe firy millions. Alléluia, danke. Le ciel est haut ka tsy tratrako. Valimbavako ianao ozy rakorotsay e. Zany hafaliako andraikaiko anao ô. Anao manambady, za koa manambady, tsy maintsy mitady hevitra tsika roe koa hifankatia. Anao tegna tiako, anao mbô tia zaho, tsy maintsy mitady hevitra tsika roe hampilamin-draha. Anao manambady, za koa manambady, magnino ma tsika roe koa mamaky vala mangala dia. Anao zala tiako, anao koa mbô tia zaho, tsy maintsy mitady hevitra tsika roe koa hifankatia. Tena mirehareha mihitsy izy fa materialiste a! Misy tambiny ve aloha ity raha ity sao dia mba maty antoka be amin'izany kosa ny bandy le dia. Tena misetrasetra kosa ilay sipa kely amin'izao fotoana an! Hitako ny fika, andefasako un euro io de ampiasaiko amin'izay le code promo boss de mitovy dix euro le vola tonga any tanàna de eritreretiny hoe manam-bola be anefa le izy code promo, hum! Alefako amin'ny tapitapy saina ny anao ry kala! Be mpimatsirona ka ny anadahy-dreninao tena olona tsy.